Votre blague du jour sur Journal 261. Chérie a! Oui! Ampy ny téléphone-ko e! Ie, ie hitako. Ampy ny téléphone-ko fa Ary tsy misy misy mandefa. Akotrana ato fa any ve ilay izy e! Aiza ity mandefa message ity indray? Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao azy dia efa izay no tiako hanambara ilay fitiavana. Fa iza indray ity e! Ahoana? Fa avia ianao ity fa misy mandefa message ny téléphone anao e! Izy ity mandefa message amin'ny téléphone anao ity! Mahazo ianao androany! Izy ity! Ahoana za manomana carrière footballeur koa ary ambadika ary e? Iza ny tiana sarobidy haingankaingana ianao? Tiana sarobidy ahoana e? Tsy azoko défense défenseur Mosa Junior zany ilay izy zany? Défenseur défenseur Za manomana carrière footballeur koa ary dia atsotsoina ohatr'izao. Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao azy dia efa izay no tiako hanambara ilay fitiavana. Za ny defenseur! Izy io vehivavy Resaka io fotsiny tactique zay. an'i coach kosa angamba izany Ah, a! za tsy mahavita intsony e, tena leo Zay be ndray mihitsiny aho. misy antony Za daholo io. foana ve? Za zany a, tsy tiako zany zay le antsoina hoe manomana carrière-ko amin'ny Barea, tsisy vrai attaquant na tsisy vrai neuf azonao Ah, izy zany za points. tena hiantso an'i mamanay mihitsiny aho zao dia zao fa leo be Mba ah. tsinjovy no Ah. azo. Tsy zay vao misy Hiantso an'i problème mamanay kely dia aho. antso an'i maman foana. Mangina ianao. Ka tsy zakena olona iny. Mangina ianao e. Allô mama. Hum, eny, miantso aho fa tena tsy vitako intsony ity zavatra ataon'i Rija. Aa ohatran'ny mahazatra ihany e, eo mba resaho aloha izy. Iny. Iny. Allo allo i Neny, ahoana vaovao? Ah zavatra, ah kosa e, zavatra ohatran'ny hoe tsy nitandrify fotsiny le resaka ka. Ino hitanao, le misy an'le sy le hoe tsy haiko na défense tsisy défenseur ka iny fa tena sarobidy olona fantatro iny, misy aza tena sarobidy zay an, nanontany anah hoy zany mpiaraka mpiara-mihira aminay zany io de manontany anah hoe ahoana moa le tononkiran'i Dondolahy iny hozy izy, ah Dondolahy sy Tahiry, de misy an'iny hira iny hoe Tiana no tiako hiantsoana anjy, ohatran'ny deux troisième voix moa no tena fanaovan'i Tahiry an'io fa Ataoko ohatr'izay ilay izy deuxième fois, Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao aza rehefa izany no tiako hanamari dia tezitra be Nivo a! nefa za mandefa tononkira dia niteny ilay olona hoe tena sérieux ve ianao? dia marina hoa satria misy hiran'i Saïda zay koa nangatahany hoe mba marina anie e, tsy haiko henonao ve? Tsy henonao? Heno a, io iny eny fa zao Neny a, za nge neny te hanome cadeau anareo e, za nge vao saika resahako, za nge no tena nivy hoe antsoy ianao satria le tena nivy zany a mampiresaka ohatr'izay fotsiny izy nefany a hanolotra cadeau zany tena antsoiko anao, hanolotra téléphone, tazomy vetivety ty fa amena cadeau ry neny a, efa na le téléphone tsy niasa reny alefa any Madagasikara daholo, tazomy vetivety ty. Misy telephone zany omeko anareo a, noho ny hoe fitiavana zany, satria mantsy hitanareo zany ny vola ty zany tsy hoe miraradraraka tsy hoe maty-kamo fa nanambady na i zanakareo nanambady anah, misy finday zany reto maromaro atolotra ny fianakaviana rehetra na any an-tany lavitra io a, efa voaovako regle, fianakaviana na any an-tany lavitra io a na akaiky io a, na ny cousin, cousine, dadabe, bebe a, rehetra rehetra zany zay hitanao manana olana Misy iPhone 7 ato a, 128 giga, misy S8, ah hein, ah miteny Nivo hoe mba ampio hono fa tsy ampy ary le izy, ampiako ihany io fa zany hoe andraso amin'ny fotoana manaraka fa ny anao aloha zany Neny a, ah misy proposition ho anao aty, de ny anao zao Neny a, hitako mety aminao mihitsy a, S8 128 giga mety aminao, Ein le dikan'le giga ve? Ah hoe tafiditra daholo ny sarin'ny fianakaviana any amin'ny taranaka rehefa mandeha fetin'ny taranaka ianao. Ein mety aminao iny? Bien. Tato Ndrema iPhone 7 100 pour cent batterie satria tato Ndrema mantsy a manao mission foana de mila chargeur foana ny téléphone. Ein. De Sylvie mpanampy a. IPhone 7 ve neny tsy maninona hitako efa nigamogamoa ihany fa fitiavana zany e, zay hoe tsy mifidy hoe iza na iza na iza fa rehefa efa milamina aza miteny ianao ein Sylvie a ok ary ahoana i Njaka e? Hay Njaka ery andrefana? Hay fa manana iPhone, ok tsy maninona fa atao double anazy ny telephone fa tsy maninona e, mbola mijajika tsara, en fait koa neny misy Samsung ty a ho an'ny an, ho an'ny rehefa fetin'ny taranaka zany de atao atao loko ao zany io, ein, tsy maninona mihitsy, ty anaka ty atao rakitra any amin'ny pasitera any tsy maninona, mampamangy any amin'ny pasitera, tsy maninona moa izy mivady raha mbola misy raika, eny hoa tsy maninona, zao an, reto ambiny reto neny alefako daholo an, Fa anjaranareo zany no mahita hoe iza no omena anazy de mirary sosony tsara indrindra alefako ty entana ity. Ahoana ny andefasanao an'io entana io? Ianao tsy Zay mieritreritra. le négatif be. Si, Chine Chine mandefa an'io isaky ny isaky lakamisy misy mandefa an'io. Chine iza koa zany Chine? Chine rangaha fa ianao ve tsy mahay Chine? Eto Europe, eto Allemagne, eraky ny Dubaï, aiza fady ne matabataba be, eraky ny Chine isaka lakamisy misy départ mandefa an'io zavatra io, zavatra efa milamina, efa milamina neny fa tsy nisy niakatra kely tato tsy hoe misy n'inona, maromaro izy ato neny fa anjaranareo no misafidy a, de mirary soa sy ny tsara indrindra neny a, ny adiady moa tsy maintsy misy fa zavatra kely mandalo reny a, De hay! Misy S7 Edge ato a! Ah! Neny farazan'inona ity raha ohatra hoe anona mety aminy? Eny e, tsy manadino e, ny havako efa mahazo daholo e, ah! Ny havako avy amin'ny dadanay a, efa fiara indray ny avy any fa anao tsy hiditra lalina an'izay manjary hisy disadisa an'izay fa manina amin'ny nenay nenay telephone dia zareo fiara fa ok! Zay fa mirary soa, merci beaucoup neny a, bisous. Soloinao daholo ireo volana telephone ireo. Ianao te Soloinao ireo vola ireo. mbola tsy. Soloinao ireo. Ah, mety tsara mihitsy zany. Andraso anao ka io papa saosy telinakahy ty. Sady koa mila vola mihitsy fa misy revirevy ndraiky rahandreo ah. Andraso. Calme anao. Iza koa ty miantso ty? Abonnement internet. Rija! Miantso le abonnement internet fa haingana e! Rija, raisiko ty a! Ah, aza raisina, aza raisina. Ka inona? Oh, oh, chut, connexion, connexion. Allô? Allô! Salut chérie-naka. Ah, miarahaba anao madame. Hay manao zany? Euh, ato an-trano aho fa angaha ianao tsy ao amin'ny foibe amin'izao? Ah zareo village aty miaraka amin'ny camarade. Aka inona moa zany no antony antsoinao anay amzao any raha tsy mba diso madama azafady? Ho tapaka ndray zany connexion ato ho ato sa hanambaka anay ndray sa hoe an? Ah non tsy izany, za io mila vola hanaovako shopping ndraiky balade miaraka amin'ny camarade quoi. Otri! Vao tamin'ny herinandro kosa za madame nandefa 500 mille, aoka kosa mba hifanaja tsika fa tsy mifanao an'izany a! Zay vao 500 mille tamin'ny herinandro dia zao sady efa maka vola aty sady indray, tsy rariny kosa izany a! Ao aloha, ao aloha. Chut! Mety misy tolotra vaovao io resahany amiko io fa tsy hainao izay izay tolotra vaovao, ka tsy handoa izany a! Ao no hanaovako azy. Zao madame a! Fa raha ohatra hoe tolotra tena vaovao ilay izy a! Dia mety hita eo ny hoe mety handoa vola ihany izany izay fa raha ohatra hoe tolotra ohatra hoe wifi mety afaka manotra rehefa vizabizaka iny. Inona kokoa ny idiran'izany? Mangina, ohatr'izao ny firesaka, ohatr'izao ny firesaka an'itony manambaka olona itony, mangina ianao aloha, ianao ohatr'izao itony raha tsy itony dia mama tsy mandoa vola fotsiny. Zao fa ohatrinona moa izany ilay izy aloha ny tena marina izany dia jerena eo. Ah, tsy vola be ne zany bebe. Ah, un million, deux millions karaha io ty. Un million na deux millions? Ka tena tsy rariny kosa izany madama. Tena hoe aleo angamba tsika tena mihaona dia mifanazava fa tsy rariny kosa izao. Connexion anareo mba tapatapaka foana sa ahoana? Tsy mandeha mihitsy. Efa connexion illimité zao le izy. Ianao ve tsy matahotra ny sahirana be tsika miresaka amizao a? Ohatran'ny hoe tahotra hoe tsy mifandray mihitsy misy olana. Misy olana be nge za ato e, tsy azonao mihitsy le izy madama. De hoe aleo mihaona dia mifanazava mihitsy. Avoko anao io e! Ka ino koa kabary connexion nao zany? Tsy mazavazava e! Ah bon, efa tsisy vola anao misaraka tsika zany. Vita izy koa anao fa tsy mahavita mandefa vola misaraka. Aza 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 tezitra le madama. Madama, ny fomba fiteniko zany nefa ohatrohatr'izay foana fa zay nge mba saika anao renouvellement mihitsy ve zay sa tsy toy anao renouvellement tsika? Deux ans. Deux ans. Deux ans mihitsy? Ataonay trois ans mihitsy io renouvellement nefa zany hoe za nge mba hoe raha nisy tolotra tsara nge le izy de anomena ihany le volanao e! Fa nareo tonga de miakatsakatra be fotsiny tsy azoko mihitsy. Ka ino koa ma kabary renouvellement nao zany? Non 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 tsisy renouvellement rehefa tsisy vola tonga aty amiko aty. Tonga de tapitra eo tapitra eo koa ny contrat tsika. Ok ok zao alao aloha le vola e! Zao ateriko azo de zao ary le vola fa zao kosa fifanarahana kosa madama ka samy olo-dehibe zao a, raha tsy mandeha tsara le izy a de tonga de tena ajanona eo contrat anay, hoentiko makany le box a, vao tsy mifanaraka tsika tonga de ajanoko any, na alaivo le box ao. Tandremo koa sao de hoe box fa drodraka be sy maty tampoka maty tsy lera avy any hoentinao aty. Asio asio labiera kely fa mety hifamaly zay sy le ramatoa iny. Amizay tonga de rehatako tsara izy vao mamaly. Asivo labiera le anatin'le harona ao. Ho avy aho zao a! De aza mi- aza mihetsika ao amin'ny foibe ao ianao madama. Izy koa fa tonga aty ianao miaraka amin'ny vola dia mahazo connexion illimité be. Raha vao ohatra ka tsy mifanaraka, tonga de tapa- asiako tapahan'i dadatoa anay koa ny contrat aminao. Zay zany, veloma anao. Mazotoa. Bisous chérie-naka. Zay fa lasa. Zay Zay. ity dahy daholo a. Tandremo indray sao mifamanimany amin'olona Za fa fa tsy rehefa tsy manao mety azy. ajanony. Rehefa tsy mety dia avelako fotsiny. Fa aza manaiky mandoa vola be. Zay. Mety araikiraiky mihitsy aho vao mody eo fa zay aloha. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.